Mbola inty indray aho ilay mpanompo tsy mahasoa, Namindran'Andriamanitra fo hampitondrainy ny hafatra ho an'ny Fiangonany amin'izao alahady fahatelo amin'ny volana janoary hibanjinantsika lohevitra lehibe hoe. Inona tsara ilay izy? Amen. Natahotra aho sao mbola matory nareo fa hoe lasa aloha 30 minitra monja ny fotoana. Mahatonga antsika somary vitsivitsy io an, tsy te hifoha maraina hanenjika le toerana itsy an, ny sasany tsy ho tratra le toerana fa alao hijanona. Dia soa fa tsy tonga ny sasany hoy ny sasany hoe tena mba azoko eto ity toerana ity androany. Ampitomboin'ny Tompo aminareo ry havana ny fahasoavany sy ny fiadanany. Eto am-pandraisana izao hafatra ho an'ny Fiangonana izao, izay hiainga avy ato amin'ny Deoteronomia toko faha enina, raha ao amin'ny boky dia avy nandray ny fi, ny didy folo ny zanak'Israely no anafarana azy tahaka izao. Toy ny hoe nahazo ilay fototra didy folo dia itenenana amin'izay hoe, Mihainoa ry Israely. Raha lazaina izany lalàna, ny fihetsika andrasana, ny fitondran-tena mendrika, aoriana izany hoe ambara amin'ny fiangonana, ambara amin'ny Israely ny lalàna, dia inona no atao? Ny mihaino. Ary eo no mianatra ny fiangonana. Jesoa efa nampianatra an'io. Any amin'ny Lioka valo 18 any va famerimberitsika foana hoe tandremo ny ianaro tsara ny fihainonareo an, tandrovy fatratra mba ahafahanareo mihaino tsara, arovy tsara ny fahaizanareo mihaino, Sy vano tsara izay ho henoinareo. Izany avy tafiditra ao anatin'izany hoe mihainoa ry Israely. Mba handraisana io teny nambaran'ny Tompo io hoe ny didy rehetra izay nomeko anao anio hoy Mosesy tamin'ny Israely, henoy tsara, alatsao am-po. Amin'izany ihany no hamarina ny tenin'ny Tompo hoe, Fa aina ho an'ny mahazo azy ny tenin'Andriamanitra. Fa raha tsy mandatsaka am-po ny olona, izany hoe tsy mihaino tsara, tsy mandray tsara izay ambara aminy, fa manao telo-moka, dia tsy mahavelona azy izany tsy fahaiza-mihaino izany. Mihainoa, ry Israely, fa Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany. Io a, Izy ngizin'ny Fiangonana io, Izy ngizin'ny Soratra Masina io. Tokana ny Andriamanitsika. Ho anareo somary taitra ny hoe je suis Charlie. Sao dia heverinareo tsy arahan'ny olona ireny filazalazana rehetra ireny. Mba mialoava kely eo aloha ianareo an, tamin'ny nanaovany ny fiangonana, ny kristiana. Hoy ingahy Charlie Hebdo. Fa ny Andriamanitry ny kristiana dia homosexuel. Andriamanitra Ray lehilahy, Andriamanitra Zanaka lehilahy, Andriamanitra Fanahy Masina lehilahy. Nefa ireo miray. Alaivo an-tsaina amin'izany ny fanimbazimbana fivavahana. Tsy hoe mankasitraka ny namonoan'ny olona sa ny famonoan'ny olona, tsy izany. Fa miaro ny foto-pinoana kristiana. Ny Jehovah, i Jehovah Andriamanitsika dia Andriamanitra iray ihany. Tanteraka tao amin'i Jesoa Kristy izany maha tokana an'Andriamanitra izany hitantsika teto amin'izao tontolo izao. Niseho teto amin'izao tontolo izao Jehovah no. Krismasy vao vetivety, volana janoary isika fa tsy hoe aty amin'ny any amin'ny volana oktobra any. Jehovah no Mpamonjy. Raha nomena anarana i Jesoa tonga teto hoe iza no anarany? Jehovah no Mpamonjy. Ary Izy tonga Mpamonjy nanolotra ny ainy ho faty ho antsika io teny hazofijaliana io dia tamin'ny fanorotoronin'ny Fanahy Masina azy tao an-kibon'ny vehivavy virjiny anankiray. Jehovah, Jesoa, ny Fanahy Masina. Iray ihany. Jehovah Andriamanitsika dia Andriamanitra iray ihany. Koa tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao manontolo, hoy izy ny Baiboly voadika, voahitsy. Tiako ery mba nanitsiana an'io. Tsaroanareo isaky ny mampianatra aho, ny fo dia tokana. Raha hoe fo tia ahy teo ianao, dum ta dum ta dum ta. Io an tokana. Fa izy manontolo, fantatrao tsara, amin'ny fiteny zareo mpanao, ary io ma manao fianarana psycho io andininy io an, misy compartiment be dia be ao anatin'ny fon'ny olona ao. Dia misy compartiment-n'ny fahasiahana, compartiment-n'ny fahatezerana, misy compartiment-n'ny fitiavana, misy compartiment-n'ny maromaro ao anatin'ny fon'ny olona ao. Ka tiavo Jehovah amin'ny fonao manontolo, à tous les compartiments de ton cœur. Fa amintsika kristianina mianatra ny soratra masina, izany hoe fo izany, tsy dia tia ilay tomboka aty akory. Marina fa le coeur no ambaran'io an, ary rehefa milaza ny hoe ivon-javatra anankiray dia au coeur de la ville, aiza izany? Ao afovoan'ny tanàna. Dia ny antsika izany raha miteny hoe fo ny antsika kristiana dia ny ivoko, ny maha izaho ahy. Dia ny maha ianao anao manontolo izany, no itiavanao an'i Jehovah Andriamanitrao. Tiavo an'i Jehovah Andriamanitrao ny fonao manontolo. Fitiavan'i Andriamanitra ao amin'ny fanahinao manontolo. Tsy mbola isaina koa izany ny fanahy. Tany amin'ny fiteny malagasy no saika takarana an'izy io hoe ny fanahy no maha olona na ny fanahy no olona. Dia rehefa hadihadiana io fitenintsika malagasy io an, dia ilay hoe ny finiavanao no ahalalana ny maha olona anao. Tsy misy valaka, tsy lavitra amin'izay anambaran'ny Tompo azy hoe ny voany no ahalalanareo ny hazo. Ny hazo tsara dia mamoa voa tsara, ny hazo ratsy dia mamoa hazo ratsy. Ilay finiavana no voalaza amin'izany. Tiavo an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny finiavanao manontolo. Raha somary atao mahitsihitsy kokoa dia hoe, aza aza miandry terena vao ho tia an'Andriamanitra. Ny nandikako azy avy tany amin'ny teny fototra dia hoe, soyez convaincus. De chérir, d'aimer ton Seigneur. Mba hitiavanao an'Andriamanitra, tsy an-tery. Nandre isika tamin'ny sitrapon'Andriamanitra teo, ohabolana faharoa amby 20 andininy fahenina, ataovy tsianjery amiko io azafady, ohabolana 22, zaro amin'ny lalana tokony alehany, amin'izay lalana tokony alehany zaza, fa na dia antitra izy dia tsy hiala amin'izany. Zarina an! Fa tsy hoe terena an! Inona izany hoe manazatra? Mamerimberina ary hitantsika ao amin'io Deoteronomia toko fahenina io hoe ampianaro tsara, resaho azy na mandeha izy na any an-dalana na ao na ao an-trano, na mandry izy na mifoha. Izay ilay manazatra. Ary avy amin'io no ahatakarana an'izany filazan'ny Soratra Masina izany ny fianaran'ny tanora taty amin'ny faramparan'ny taona taty hoe l'éducation de la rue. Hoe resaho azy na any an-dalana. Education de la rue izany e! Manome an'ireo zaza ireo zavatra be dia be io arabe io, ny fiteny ao, ny fitondran-tenan'ny olona an'arabe ao, ny zavatra hitany rehetra ao an-tanàna ao, manefy azy, mety manimba azy aza. Fa ny Deoteronomia toko fahenina manome saina ny fiangonana, manome saina ny ray aman-dreny, resaho izay mba hitiavan'ny zanakao an'Andriamanitra. Zaro amin'izany lalana izany izy mba ho tia an'Andriamanitra amin'ny fony, fanahiny, sainy, heriny manontolo. Raha atao amin'ny tenin'ny psychologue izany dia hoe surpasser la rue. Ioary izay omen'ny olona ny zanakao an-dalana ao, amin'ny fitaizanao azy ao an-trano, amin'ny fiteninao, fampianaranao azy ho tia an'Andriamanitra mandrakariva. Ioary izay mety omen'ny televiziona ny zanakao ao ao an-trano ao. Manana ianao izay fototra tsy azon'iza n'iza hongotana na hozongozonina. Amin'ity janoary ity ary, fototry ny finoantsika ny Tompo. Ampianaro ny zanakao ny Tompo. Na mandeha izy na mandry, na eny an-dalana izy na ao an-trano. Éducation familiale. Ray aman-dreny mitaiza ny zanany amin'ny soratra masina fa tsy filozofia. Namaky fianakaviana anankiray anisan'ny manana andraikitra tamin'ny teto amin'ny firenena fahizany amin'ny kolontsaina malagasy. Dia tafaresaka dia raha amin'ny ampahany tsy dia ratsy hoe mamerina ao an-trano ao ilay fanaon'ny Ntaolo Malagasy eo amorom-patana. Inona no ataony eo amorom-patana? Sady mamindro izy aloha satria fatana izany mirehitra izany satria fatana maty akoho izany mitangorona an'izany. Fatana mafana izany misy afo mirehitra eo sady mamindro izy no midinidinika, mifampidinidinika, mampita toe-tsaina, mitaiza. Fa ny tsy tiako tamiko fotsiny an, ary iny no tiako tamin'ireo tompon'andraikitra tamin'ny kolontsaina malagasy rehetra mba nianatra an'izany ny tena hoa mantsy azy ity boky raha te hamaky anareo an, 582 pages, za no nanoratra azy, momba ny kolontsaina malagasy. Lazainareo. Ampianarinareo ny zanakareo, hitondranareo ny mpianatra any am-pianaranareo any, hoe ny alahamady dia fomba malagasy ka andao asandratra. Ary novoizina fatratra izany tamin'ny fotoana, na ny anarana fotsiny aza, alahamady. Izany ve dia ho gasy? Dia lazaina fa zany atao hoe maha malagasy antsika. Tsia! Fanompoan-tsampy izany, sampy arabo izany, Allah ambady izany, misy anaran'ny Allah. Raha somary sotoriko amin'ilay famakiana azy eny amin'ny boky. Iny ny fitiavako an'ilay natao teo amorom-patana, tezaina amin'ny sampy ilay zaza. Dia za misintona avy eo hoe raha hiverina amorom-patana ramalagasy ô! Ampianaro ny zanakao dia nasainy nampianarina zanak'Israely ity. Resaho na eny an-dalana na any an-trano, ampiaverimbereno aminy na mandry izy na mifoha. Tiavo an'Jehovah Andriamanitrao anaka. Dia rentsika tsara teo tamin'ny sitrapon'Andriamanitra nomeny antsika tany amin'ny Lioka toko fahafolo. Jesoa niresaka tamin'ilay mpahay lalàna hoe, Inona no ataoko mba handovako ny fiainana mandrakizay? Dia hoy Jesoa hoe, Ahoana ny famakinao ny lalàna? Dia namerina ary hainy tsara satria mpampiana-dalàna io. Tiavo an'i Jehovah Andriamanitrao ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny fanahinao rehetra, ny herinao rehetra, ary Izy koa no nameno azy, fa tsy ny Tompo akory nanao hoe, Aa, mbola misy iray. Fa fantany tsara satria mpampianatra Izy. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ça rejoint, tena mifandray azafady, ny nampianarin'i Jaona. Ataonao ahoana moa ny fitian'Andriamanitra izay tsy hitanao, nefa ny namanao izay hitanao aza tsy hainao mitia azy? Ah, tiako Andriamanitra, j'aime mon Seigneur. Christian, dia ahoana ny fomba anehoanao fa tianao Andriamanitra? Ah, mitondra Baiboly. Koa na mitondra Baiboly ary ianao, nefa ianao tsy tia ny namanao, inona ny ilana an'izany? Ny fivavahantsika, ny fivavahana kristiana, mifototra, ça se base, amin'ny hita maso, io ataontsika isan'andro io. Ary izany an, mahasamasaka mihitsy amin'ny fifandraisantsika ato am-piangonana ato. Vao raikitra io dia tonga dia efa hoe mifankatiava ihany re pasitera io a! Mifankatiava re olona. Dia ampianarina ny kristiana tamin'ny quatre janvier tsika dia nanao fiara-mivavaka inona ity izy liturgie voafintina. Nahazo famelan-keloka dia haleloia satria zatra. On ne vit même pas la liturgie, tsy iainana akory ny liturgie. Vita ny Aleloia, naninona nareo? Miroboka nipetraka daholo nareo. Tezerako nareo, fa inona ty atao? Tsangano haingana. Aiza ty liturgie tsy mifarana amin'iny? Fanekem-pinoana. Nahavita fanekem-pinoana nga nareo taorianan'ny Aleloia? Fa zatra fotsiny, vao vita ny Aleloia dia tonga dia que Vita izay ny Aleloia. Oh! Hihaino! Ny fivavahana kristiana dia tsy zavatry ny tsianjery. Ary izany ny ahy no nanaovako ny rahalahy sy anabavy katolika fahizany hoe tsia! Tsy fitanisana Chapelet akory io dia hay tsianjery daholo ny Dominus Domini io. Ho azo efa nahay an'izany dia mety ho ah izay ilay izy e! Ilay teny latinina tsy fantatra akory, nao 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 tanisaina. Tsia! Ny fivavahana kristianina dia mandrafitra, manefy, mamboatra izay toetoetsika isan'andro. Ny fifandraisantsika samy olona. Tiava an'i Jehovah Andriamanitrao ary tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Izany no andraisantsika hatrany amin'ny Romana toko faharoa ambin'ny folo misy fatra, mesure de foi, fatram-pinoana omen'Andriamanitra ahafahantsika mitondra an'izany fitiavana an'Andriamanitra izany any amin'ny olona any. Misy reny mpiara-mivavaka. Raha vao mandalo azy ianao, surtout ianareo vehivavy, ka hafahafa akanjo, tsy misalasala mihitsy ireny e, avy eny, tsy mety io akanjonao io, tap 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 tap. Misy volo hafahafa hitany aminao, satria tamin'izany mbola tsy mbola nahazatra mihitsy izany hoe volo lokoina, on peut colorer les les cheveux, hoy ny coiffeuse, dia lokolokoina ilay volo, ary izy avy tany, ilay olona itenenana io aho mbola mitovitovy taona aminy, fa tsy hono roa ranona, dia mety ve izao volo nolokoina izao, hoy ilay renim-pianakaviana namany. Teboka dia fanaony izany izy io. Dia indray andro aho, nanao queue de cheval izy. Ilay renim-pianakaviana ilay mpiteny izy any an. Dia nisy olona, vehivavy, somary zandriny amin'ny taona fa efa renim-pianakaviana, nanao queue de cheval ihany koa. Dia hoy izy mantsy an'ilay renim-pianakaviana nanao queue de cheval, izy izany niteny, Tena mba tsy mety raha manao queue de cheval ianao amin'ny taonanao a! Tsy sarotra akory na vaky anankiray aza. Dia ianao koa nge ry neny mba manao. Zay vao raisina ohatran'ny volony, ah izaho koa kay manao! Dia Jesoa niteny an'izany, ahoana no ahitanao ny sombin-kazo amin'ny mason'ny namanao? Hum, une petite brindille, sombin-kazo, eny amin'ny mason'ny namanao, hitanao, tena misy, azafady pasitera fa misy sombin-kazo kely ao amin'ny masonao. Nefa ianao handry un. Ny ankizy manao à proportion foana. Firy pourcent an'ilay andry dia brandy. Tsy hitanao ny fivavahana kristianina dia mampianatra anao ianao tiava ianao an'i Jehovah Andriamanitrao. Tiava ny namanao fa aza kianinao lava izy. Fa raha te hanakiana anao, iza no kianina? Tenanao. Amin'ny filazan'ny sasany izay rehefa tsy hitany intsony izay lazainy dia io tananao manoro io nge ka tadidio tsara fa ny iray ihany mankaty amiko e! Fa ny telo mankany aminao daholo farafahakeliny. Tiavo an'i Jehovah Andriamanitrao, fonao rehetra, fisainanao rehetra, herinao rehetra, fanahinao rehetra. Raha atao amin'ny teny hafa dia hoe, aoka ho babo ny fitiavanao an'Andriamanitra ny fonao any. Olona babo ny fitiavana an'Andriamanitra. Raha fitenin'ny lehilahy, te fitenin'ny lehilahy amin'ny vehivavy ireny milazalaza thème thème ireny miteny hoe, tena tahaka ny biscuit voahitsaky ny cylindre aminao mihitsy aho chérie. Dia ataovy tahaka izany koa amin'Andriamanitra, mihoatra noho izany aza. Hoe tena, tena tia anao aho ry Tompo. Tsisy avelako hanembatsembana amin'io fitiavako anao io. Tsisy avelako hanelanela mafy amin'io fitiavako anao io. Izaho tia anao. Dia tsy misy faraka amin'izany. Tiava Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, sainao rehetra, herinao rehetra, fananao rehetra. Matiava ny namanao, aza asiana elanelana. Izany ny fotopampianaran'i Jaona toko fahadimy ambin'ny folo. Ny fiainanao dia mifototra, mifantsika. Milentika ao amin'ilay tena voaloboka. Iza no niteny hoy izy ny Baiboly voahitsy teo? Hoy ny Tompo Jesoa, Izaho no tena voaloboka. Ingao avy izay famboaran'ny Tompo ny sampana izay mifantsika tsara ao amin'io voaloboka io. Tsy tiako indray ilay voambolana nampiasain'ny Baiboly voahitsy hoe ataony inona hozy izy? Nesorina hoe amboarina. Nesorin-jareo tamin'ny fanitsiana ilay hoe amboarina. Nefa izany an, tena fiteny amin'ny voaloboka. Mamboatra. Ho an'izay mpamboly voaloboka, ny voambolana tena fampiasa dia hoe mamboatra. Kolokoloina, esorina izay izay sampana maina vao dia esorina ny hita fa ratsy. No mpanamboly voaloboka mahafantatra hoe ity ratsy ity, tsoahana mba hahafahan'ilay voaloboka tena hamoa be ary haharitra izany voa izany. Izany ny fivavahana kristiana, amboarin'Andriamanitra isika. Ary tadidio izany famboatra izany an! Izany tsy dia hoe safosafoina foana. Ha, ity voaloboka ity ko moa be izy ity dia safosafoiko e! Fa misy indraindray hetezana, tsac! Dia misy zavatra mitranga ao fiainanao ao, ohatry ny hoe hum! Maharary izy izany. Fa famboaran'Andriamanitra anao io. Nianatra ireo volana fahenina ambin'ny folo, andininy fahefatra, dia hoe, Fa ny zavatra rehetra nataon'i Jehovah dia misy antony avokoa. An'iny io hamboatra anao mba ho tonga ilay voaloboka tena mamoa ianao, ary voaloboka maharitra ny voa tsara hoentinao. Izany no raisintsika avy any amin'io Jaona toko fahadimy ambin'ny folo io, mifandray amin'ity Deoteronomia toko fahenina ity ary, Ny Tompo izay tianao io, tiany ianao mba hamoa be, haharitra izay voa tsara ho entinao, fa amboariny ianao isan'andro. Dia izay famboaran'Andriamanitra anao izay ary. Nanomezany anao Romana toko faharoambinifolo ary amin'ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahavalo ary hoe ny sasany tonga ho amin'ny fanompoana, ny sasany tonga ho amin'ny fampianarana, ny sasany tonga ho amin'ny fananarana, ny sasany tonga ho amin'ny fampianarana. Nomeny fanomezam-pahasoavana avy amin'ny famboarany ianao. Ny famboaran'Andriamanitra antsika, tsy amboarina fotsiny fa omena fanomezam-pahasoavana mba afaka hamoha. Fa tsy tonga izany, tsy afaka miaina izany, tsy afaka hisy izany vokatra izany raha tsy miandoha aloha Deoteronomy toko fahenina, Tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, fananao rehetra, herinao rehetra, sainao rehetra, ary resao amin'ny zanakao izany, ampianaro tsara azy izany, na mandeha izy, na mifoha, na ao an-trano izy, na eny an-dalana, dia ataovy Fehezo ho famantarana ho hita isan'andro. La pédagogie, la meilleure pédagogie c'est la répétition. Izy avy ange zay very tany aloha. Zay any an-tokotany izy mahita ndry amin'ny tolam-baravarana. Any an-dalana izy iresahanao. Ao an-tokotany, ao an-trano izy ampianarinao. Izay aleha ny rehetra. Mba ho tena masaka ao am-po, mandresy lahatra azy ny ho tia an'Andriamanitra amin'ny fo, saina, fanahy, hery manontolo, dia entiny mitia ny namany izany rehefa avy eo. Ny olona voatefin'ny Tenin'Andriamanitra, ny olona mandray tsara ny Tenin'Andriamanitra, ny ahalalana an'izany dia ny fifandraisany amin'ny hafa. Tsy avelan'io Tenin'Andriamanitra io sanatria. Sanatria. Hihatsara velatsihy ny namanao ianao raha tena raisinao marina ny Tenin'Andriamanitra io. Vao manao fihetsika hafahafa ianao dia tonga dia ahitsin'ny Tenin'Andriamanitra efa nianaranao hoe tena tsy mety izany ataoko izany. Dia mihitsy ho azy ianao. Izay ny fanahin'ny Tompo. Na mivily ho amin'ny ankavia na mivily ho amin'ny ankavana ianao, ny sofinao dia handre ao ivonao hoe, Ity ny lalana ka andehana. Raha salama ny hoe hijoro. Fa ny Isaia 21, 30 21 dia hoe ity lalana ka andehanana. Ibitihan'ny fanan'Andriamanitra io fonao io satria ianao tia ny tenin'Andriamanitra, tia an'Andriamanitra, dia averiberiny aminao isan'andro izany. Dia isaky mifandray amin'ny namanao ianao, ny namanao voalohany dia. Iza ny namanao voalohany? Aa eh dia mamody kristiana. Iza ny namanao voalohany? Moi d'abord. Ny tenanao. Ahitsiny ny ataonao amin'ny tenanao io. Fa misy olona manimba tena. Hanina daholo izay tsy fihinana rehetra io. Fohana daholo izay tsy fifoka rehetra io. Miari-tory hatrany amin'ny telo maraina nefa tsy hoe asa fa dia jeu. Manimba tena izany. Aoka ianao hamboatra io tenanao io, ho tia an'io tenanao io. Dia izay vao tanisan-dry zareo, ah, ny namako faharoa dia Jesoa. Dia ny namako fahatelo dia ny vadiko, ny namako fahefatra dia ny zanako, ny namako fahadimy dia, ny namako fahenina dia. Dia ianao manana liste-nao eo, manao izay liste-nao any. Tiava ny tenanao, ny namanao tahaka ny tenanao. Miainga avy ao aminao izany io, dia io fitiavanao ny tenanao io no zarainao amin'ny hafa. Azo tanana lava be izany fa isika ho ary maika. Dia ajanona hatreo aloha ny anio an! Ho tahian'Andriamanitra ny fihainoan'ny zanak'Andriamanitra rehetra, tandremo ny fihainoanareo. Amen.